Alohan'ny hatombohantsika anazy aloha ny an, dia manasa an-dry Fanirisoa sy ny compte fake rehetrarehetra hanaraka an'ity live-ko ity an. Manasa an-dry PRRM, manasa an'i PM Mamisoa hanaraka an'ity live-ko ity an, sy ze ze ohatra ny hoe mercenaire-ny ao an, manasa ny militaire rehetrarehetra an, manasa ny rehetrarehetra ny capsat et tout et tout, araho ity live ity, androany za hampiseho anareo hoe inona zany ny zavatra tena hoe Ao anatin'ny mokondoha kelinareo olona vitsy ireo. Vitsy nareo an! Satria voalohany indrindra Siteny a, Kofalidaya a, Fanirisoa a, reo aloha ny anankitelo voalohany. Ao anatin'ireo a, marionnette-n'ireo a, i PRRM. Mbola tsy teneniko aloha ilay PM vaovao io, fa ho teneniko anareo ry ve satria naheno za vaovao teo fa reconduite kala bulldozer a. Zany hoe reconduite avant le dénonciation androany reny. Irana ny compte fake a, mihazakazaka fa hoe enregistrement IA reny. Tena feo an'i Raissa reny. Tena feo an'i Raissa reny. Izay no mahatonga anareo a managadra an'le gendarme sy le le olona androany, iza ny anaran'ireny teo. Nisy olona samborinareo anakiroa androany teo. Matoa nareo mbola managadra andreny a. Porofoko amin'ny foza orana anareo mpana mpanaraka ana ato, mpanompanompana ato a. Fa reny vola kely alainareo omenareo andreny olona reny, reny raisinareo reny a tsy mahavita taona anareo reny. Tsy mahavita ny taranakareo mandrakizay reny. Ampifantariko an'le mpanaratsiratsy anah. Mpanaratsy anah a. Tsy mbola maty aho hatreto aloha, mbola tsy matin'ny fanaratsiana ahako, vao may sa milamina be dia vao may aho maninona ity izy mivoatra ny fiainako, nareo ny lany andro a manaratsy anah ao, donc manasa an'ireo olona rehetra voatongo teo fa ho tononiko tsirairay eto ny anaranareo rehetra rehetra androany, alika vavinareo zany zay na alika lahinareo nitolona taty a, ry Fanirisoa a. Miteny an-dry aza ry Fanirisoa fa zay tsy alika vavin-dry tsy andevon-dry a! Mitolona taty. Tena ao anatin'ny impunité totale ndry, ao anatin'ny abus de pouvoir total ndry, ao anatin'ny corruption totale ndry ry Fanirisoa. Ny olona vendrana sy ireo mpanaraka an-dry ireo na na azon-dry havendranana sy ireo olona karamain-dry manatsaratsara an-dry eraky ny Facebook ireo, ireo ny azon-dry havendranana fa tsy Tahina ary tsy ny mpanaraka an'i Tahina. Ataovy anatin'ny saikelin-dry io izay. Fantatro tsara ndry. Olona ray nitetaky ndry. Fa misy any vola be sy milliard ndry a. De apprécier ndry ny olona, fidin-dry ny olona. Fantatro tsara ndry. Ary hatramin'ny farany tsika miady eto raha ohatra ka mbola tsy asoriny io PM io ao io fa araka ny feo henoko teo a de reconduit izy. Opaopa eo nge za e. Sady mijery any aloha za kony. Alefaso ny cœur nareo, totofy cœur ny commentaire, alefaso ny cœur nareo, réaction an. Drasa aloha fa manala an'ireny fatina foza orana ireny aho. Bonsoir daholo a, tsy hanao bonsoir anareo aho a. Voilà. Euh, avelantsika any amin'izay reny foza orana amin'ny manandra eny. Ampihenona kely an'ilay PRRM aloha izany aloha ilay izy. Za naray an'ireny message ireny a. Tsy teneniko avy aiza ireny message ireny fa za en personne nandray an'ireny message ireny. Tsy maintsy mitatra farany. Reo nefa na manangona milliard e! Amintsika miteny zao fa firy milliard tsy volany izy ty Fanirisoa. Firy vilany atao bandy José sipany io miaraka amin'ny etsy eroa. Olona escroc nge io nitsoaka tany ivelany. Hainareo zany escroc Fa zany. maninona ary tsy resahana? Fa maninona zany re ataon'ny conseiller tsy averina any am-ponja satria ino? Satria mpanao. Henonao zany PPR, PPR, PRRM. Enao zany ry minisitra vaovao premier ministre vaovao Mamitiana asivo anarany kely eo azafady fa tsy tadidiko. Olona escroc ve mbola ho averinao ao sanatria ny vava? Mbola ho reconduisenao ihany, mbola ho averinao eo ny olona escroc. Henon'ny sofinareo tsara izay zavatra izay? Aleo tohizantsika. Anatin'ny amin'ny resaka fanakorontanana compte fake rehetra ireo, na sady na anisan'ny nampisambadiana andreo. Zany saika hoe hi-accuser-na zavatra ohatr'izao nefa jerevana tsika efa naka mesure le nitory. Zay satria Mickaël manko miaro an-dry Daya sy Fanirisoa satria ry Gervais a miady ho antsika. Zay manko fampiresahana miady Gervais a miady daholo zany de i Mickaël amizay nefany a miteny ah Daya miteny ah aleo aloha hononony ao. Satria tsy hitendry ho hain'olona zany le hoe atteinte à la sûreté de l'Etat sy le évasion fa le évasion foana no tenenina. Enao enao zaho ampidirindreo afaly anay enao aho raha mbola mijanona eo. Ry Daya zany efa mbola 15 ans ny taille mandeha e. Plus évasion zareo tany akaiky ange nampitsoahana e. Aiza ho aiza ny suite n'ireo dossier ireo. Reo nge ko ataonao lazalambo nge reo e. Pire pire ny azo Ravatomanga ny azo anreo. Tena miteny anareo anzany. Fa io soa dia nao omena any. Firy ny vilany, firy ny kotaka mihitsy. Nizela taminah Daya Hitanareo fa romotra be. Volamena nahodin zareo le tary amin'ny le saisie. Hitanareo fa romotra be ny compte fake fa tsy zaka mihitsy izao mpamoaka be sy dénonciation zao. Romotra be dia maniraka compte fake ry letsy vanona. Henoy tsara. Paolingo amizay natakalonjareo tao le navadika vy mahatonga siteny tsy afaka mialonalona nareo mahalala aty fa na mifiorete na inona na inona mbola tsy navoakako zany fa ny dénonciation le association siteny zany satria tokony hoe association afaka mampiditra vola iny zay zay mivadika vola ndray tonga eto azonareo de iny ndray nividianana volamena de sasany atao fraude fiscale amin'io de ndany mivadika olona fetsy izy tokony écarter aloha Diana de nanao afera izy aty amintsika miteny zao eritrereto hoe GMC ko nindramindreo zaho tsy nahay fa za efa aty amizay vao au courant hoe le tomobile nangalana vola tamin'ny tany Antsirabe amina karana hitanao le mpanao sigara valise be regny fito amin'ireny. Fito valise ny vola raisin-dry zareo a! Io fitondrana ray manontolo io mihitsy ny corrompu a! Io fitondrana ray manontolo io mihitsy miray tsikombakomba amin'ny mafieux a! Fito valise ny vola raisin-dry zareo! Aiza ho aiza anefa ny tul, aiza ho aiza ny Tamatave tamin'ireny galère be a, cyclone ireny? Fito valise izany, vola fotsiny izany! Azonareo an-tsaina ve? Raha mahita lasa daholo nareo any amin'ny commentaire rehetra rehetra misy an'ireny mpanadio lamba maloto ny escroc Fanirisoa escroc reny a. Andana manao commentaire any nareo, signalez-nareo ireny compte ireny fa tsy mendrika ireny. Alefasonareo izay zavatra izay. Tsy manaiky an'izany tsika hoe fito valise. Io nanenjehana an-dRaissa a, io zavatra io nanenjehana an-dRaissa ary anaovan'i Fanirisoa tena Hamono an-dRaissa tanteraka. Satria misy zavatra be dia be mbola ao ambadika an'io an. Fa avoakantsika tsikelikely. Jerevinareo tsara an. Fa enjehan-dRaissa. Enjehan-dRaissa. Ary atoka-monina Raissa. Raissa irery mipetraka amin'ny toerana anankiray. Tsisy an'iza n'iza n'iza n'iza. Izay no mahatonga an-dRaissa miteny hoe na ho faty ara za je suis prête. Fa tsy maintsy avoakako ny marina aloha ho hitan'ny vahoaka malagasy. Eto za mamoaka anazy, manampy anazy mamoaka ny marina. Za comme personne no mi-frequenter any olona nandefa an'io vocal io. Tsy ho lazaiko anareo hoe iza na iza. Ary za ataonareo liste rouge. Tsy maninona izany liste rouge izany. Tsisy irarahiko an'izany. Fa eto aloha tsika ampifantariko amin'ny vahoaka eto daholo ny zavatra rehetra rehetra. Mandehana ange aty an-tokantranoko aty ahitanareo anazy e. Efa detecté daholo nareo, vao une fois nareo eo ambaravarako eo. Localiser ny téléphone-ko. Attention. Tsy matahotra anareo aho. Na ray ra mafia ray ray camion nareo, za tsy matahotra anareo. Fa reo vahoaka 30 millions reo no mampalahelo anah. Ankoatran'le mbola olona tsy tonga saina, ankoatran'ireo mbola misolelaka, ankoatran'ireo tsy ma tsy ma tsy mahazo tsy mahazo ny fanazavana, ankoatran'ireo voakarama kely vary masaka androany fotsiny dia zay. Tohizantsika ary. Tsy nahay fa za efa aty amizay vao au courant hoe le tomobile nangalana vola tamin'ny tany Antsirabe amina karana hitanao le mpanao sigara valise be regny fito amin'ireny de efa vao nisy iny problème iny ka ka Zay nge nahatonga ny Toyota ny fotsiny tany napetraka taty e! De GMC nampanaovindreo anle mission satria tsy tiandreo ho olona zay zay fandehany. Ampidirina-tsika izao a. Alefa-tsika indray. Voa tao ianao ry PRRM Mickaël. Voa tao ianao. Voa tao ianao ry PM, PM nouveau PM. Raha vao ohatra reconduit araka ny tenin'ilay information azoko teo a, i Fanirisoa dia mifampitady eto tsika. Mena 72 heures indray angambany ianao. Androany ianao maheno ny dénonciation rehetra ka raha mbola minia ianao mi-reconduire an'io vehivavy io, io Fanirisoa io, tsy manala an'io Siteny io, io Kofalidaya io, esory ny passeport diplomatique an'io Kofalidaya tsy nahita fianarana io, même pas io troisième hozy izy, hozy izy i Raissa. Mpibizina téléphone lasa mafia, lasa mpiray tsikombakomba amin'ny mafia. Ampy zay a! Ampy zay a! Ampy zay kosa! Ampy zay fivadihana ny fifampatokisana retraretra ny tolona nandritry ny zay retraretra zay ry kala Fanirisoa a! Satria ny olona rehetra matahotra an-dry a! Satria ndry eo ambony lalàna manao abus de pouvoir. Ils ont peur de toi. Za za tsy matahotra an-dry zany a! N'inon'inona ataon-dry eo. Na inona rabaissement ataon-dry anah eo, n'inon'inona. Araka ny tenin-dry hoe na dia mankahala anah ary ry Tahina aza mba nanana dia ataon-dry intimidation, za tsy matahotra ny intimidation an-dry, ataovy anatin'ny saikelin-dry io kely io zany, vola ny anatin'ny saikelin-dry fa tsy fahaizana en tant que manana droit ndry na magistrat, ataovy anatin'ny sain-dry zay, vola sy harena anatin'ny sain-dry et tu vas pas passer en 2028 tu verras, raha vao ohatry ndry ka mitsoaka eo dia any ny tranon-dry. Any ny tranon-dry. Lazain-dry fa adala ako. Adala ako amin'io manao antsoin-dry ako en vidéo, en personne ndry miantso anah en vidéo. Rehefa ohatra za ka contre ny zavatra ataon-dry sy Daya Kofali an, ary Siteny, lazain-dry fa adala ako. Asehon-dry amin'ny olona rehetra rehetra hoe za bipolaire, divulguer-ndry an, ny info personnel ko an, divulguer-ndry an, message privé antsika. Za nefa anaovan-dry an, intimidation. Quel egoiste ty. Io adala io miresaka amindry io nanaovan-dry billet nanaovan-dry fa nanaovan-dry billet 1297 euros tamin-dry vao un mois fotsiny ndry no teo taiza nahitan-dry vola tsy za rery niantohan-dry billet be dia be ny olona niantohan-dry billet araka ny henoko ary Miary Rama no trésorier an-dry Mazava amin-dry izay. Ato aminà daholo izany rehetra rehetra izany, capture d'écran. Io. Satria za rehefa miteny marina ohatr'izao dia atao adala. Fahitanareo anà izao adala. Nefa za ary avy nanao formation be ty. Avy nanao formation mitombo ihany ny fahaizako. Miasa tsara aho. Apprécier-ndry olona hoe very asa aho fa za ako androany very asa fa rahampitso aho recommander-n'ny patron-ko dia mahita asa en plein temps. Za tsy galère zany mitady asa Fanirisoa a. Ataovy anaty ataovy amin'ireo fatina compte fake ndreo fa ndry tsy mihinan-kanina raha tsy ny vola volana mafia. Ndry tsy mitaingina avion raha tsy volana mafia. Ataovy anatin'ny sain-dry zay. Ndry tsy mihaingo ohatran'izao za zao raha tsy volana mafia. Ataovy anatin'ny sain-dry zay. Za lazain-dry adala. Ila, mila prouver-ndry aty amin'ny tribunal aty à France koa zay za lazain-dry adala alain-dry baraka eraky ny tanàna hoe zao ny maha bipolaire an'io. Capturer ato daholo zay. Azon-dry zany. Ty sarin-dry ty autorisé. Nanao lokomena ndry tamin'io ndry asa hanao lokomena hozy izy ndry ary dia asehoko ve hoe ie hozy ndry autorisé alefaso. Ankehitriny aho lazain-dry fa adala. Inona ny antony mahatonga anah contre ndry? Tsy resaka hoe sécurité ako, mbola averiko ihany, fa ny fivadihan-dry hoe ndry miaraka ankofa-lidaya, vao une fois za nahazo an'le dossier hoe ndry no namadika an'i colonel Patrick, nataon-dry amin'ny anaran-kofa-lidaya no mitory an-dRavatomanga tany Maurice. Iny aho kivy aho tamin-dry, vadian-dry daholo izay rehetra rehetra, ankehitriny ndry mbola mivadika koa an'olona rehetra rehetra manodidina an-dry. Azon-dry? Za tsy ireo fatifatina olona karikaramain-dry ireo a! Za nisolelaka tamin-dry ka noheveriko ndry fa tena olona marina sy mahitsy tamin-dry nitolona taty sy ny fahalalako an-dry hoe honnête mais là non c'était pas le cas zay no nahatonga anah nivadika tamin-dry satria ny antony de zao ndry manao abus de pouvoir manao manao impunité ndry manao corruption ndry na tian-dry na tsy tian-dry 1328 nareo 25 nareo midira nareo ato raha tena marina midira ny compte fake haingakaingana midira midira ato amina ato fa za aza anaovana ndry fikafika fatin'alika ry Fanirisoa a. Apprécier ndry olona, ndry ny commanditaire ny zavatra rehetra rehetra divulguer ndry, déjà tsy afaka ndry fa ndry ny premier suspect raha maninn maninona sy ny tarano sy ny zan sy ny zanako aty andafy aty, taovy anatin'io saikely ndry io zay. Za tsy nikaramain ndry. Niteny anah ndry hoe front anakiray tsika ry Tahina, za, enao, i Cynthia. Cynthia! I Cynthia vavolombelona. Ndry konko mbola mi proposer toerana anay fa tsisy hoe tsy nahazo toerana araka ny fampirisihan-dry olona, fampirisihan-dry compte fake maivandoha reo hoe tsy nahazo place, tsy nahazo toerana, ataoko inona place? Eto aho milamina tsara ataoko inona? Miady ho an'ny tanindrazako aho, mamehy honneur ny mamehy honneur ny ray aman-drenibeako tany aloha tany aho niady an'io Madagasikara io. Fa indry nianatra juriste ndry pour l'argent de pour fahefana. Fahefana amin'inona? Tsy azo an'io zany ndry. La, ny fiainan-dry rehetra rehetra de tonga de tadidio fa lany amin'ny exilé politique ndry. Lany amin'ny exilé politique. Ataovy anatin'ny sain-dry izay. Milliard milliard ozy raha isany raisin-dry voarain-dry au bout de deux mois. Ny villa-ndry dimy. Tsy maintsy am tsy maintsy jerenay ohatry ny nanaovan-dry an-dry Raholdina sy ry sy ry Bemolotra sy ry iza izany villa villa-ndry sy ny fananan-dry rehetra rehetra izany. Tsy maintsy hainay hoe iza mitantana an'izany sy misoratra amin'izany na tian-dry na tsy tian-dry. Hitsikitsiako mihitsy satria nahoana? Mpamadika, mpamadika tolona, mpamadika tanindrazana, varotra tanindrazana amin'ny karana. Zahay mitolona zao tsy mila karana, tsy mila mafia karana. Ataovy anatin'ny sain-dry izay. Za aloha tsy miraharaha le mpanaratsy anah reny an, fa zarao ka ry izy aloha lany mega ato, avelao izy hiteniteny ao, on s'en fout, on s'en fout le vendrana. Manjary mandany fotoana tsika. Ndao tsika aloha hieno. Zay. Za le madamo efa niteny hoe averina any ianao fa za miteny hoe aleo tsy averina. Feo an'i Kofali Daya zay. Za sy madama efa niteny ozy izy hay madama an'i Kofali Daya ndry faly mahafantatra. Fona izy. Zay. Satria misy haiko misy jet privé man hitanao a io ramatoa io mila haiko mi calmer anazy. Fa anao tonga de aza manao ah zao manao zao manao zao tsisy ratsy nataony. Zao koa anao. Tsisy adiny sy Fanirisoa ry le vendrana ty a! Adin'ny firenena io, mafia, rehefa vendrana dia zany, zany nalehany, hafa ny adinay sy Fanirisoa, de toute façon tsy maintsy zay miditra amizay na tianareo na tsy tianareo, satria zahay niaraka taty fa tsy nareo, fa nareo ny a kely saina, azonareo zany, henoy tsara. Koa faly Daya Zaho zany. miaro anao. Zaho fô miteny anao resazy zaho miaro anao ô. An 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 enao aza aza manao aza manao an'zany. Ndany anao maka mandeha any am sisy anao manao vakansy haiko mandeha Toliara maka vakansy anao. Zaho mandamina an'io. Za nefa za anie Daya fa manaraka ze teneninao e! Fa Eny e, ze fa zay tena zavatra zany tena ataony miasa mipirimpirina hoa, an, mipirimpirina inona fa zany miteny anao mahatonga ana mipirimpirina. za efa manaraka ze teneninareo, za tsy mamaly firy ny Mipirimpirina inciter anao hoe Neny a, andao. Neny a, enao aza miditra amzany fa mipirina foana zao, le olona mi-inciter anao a tsy hanaraka anao rehefa any. Za Le tsy olona anie mandrisika foana e. Za tsy miteny zany, ny olona raha miteny hoe ndao anao manao interview atao an'izao, za tsy mety fa ze teneninareo foana Tsy narahako. manao Ma an'izany hoa fa manao profil bas foana ianao. Fa Aza manao manao an'izany. profil bas nefa jereo sabotage ataon'i Aleo Fanirisoa non fa non za aleo maninona anazy. iza ny Raha antsoinao tany fiarovako mora? anazy. Iza ny antsoinao tao Tanimora? Le olona tany an. Eny le PRRR ve zany de eny le ministra vaovao e, soraty le PM vaovao e, soraty kely ao ny anaran le PM vaovao, Mamitiana izy teo sa Mamisoa, ah henonareo ve zany e, eny le dircab ny PRRR ve zany azafady de mba ataovy tonga kely any amle patron anareo any e, henonareo zany zany resaka ny neveu an'zany, neveu an'i PRRR le Kofalidaya e. De neveu an'i Christine Razanamahasoa konko le Kofali Daya e! Mpihavana daholo zany reo ny ao ambadika ao ankoatran'le hoe ry rainjanaky Rayane, ry reninjanaky Rakoto, ry reninjanaky Rabe. De iza no nampanao an'le entretien e? Le entretien an'le resaka ministra. I Siteny sy Kofali Daya a! An! Aa! Ndao tsika hanohy. Efa efa ni-capturer aloha izy andro dia enao izy anaty liste. Dia ahoana ny atao maman sy ny zavatra ohatr'izany. Tongava hoa fa zaho amin'ny toerana aty misy anah. Zaho aty Toliara, zaho amin'ny toerana. Zanako ary hoa tavela any Antananarivo. An-dalana anie aho izao nandeha hitondra tomobile hangalaka ny zaza reny any. Satria ry. Zao fotsiny teneniko anao. Ando be tsy ianao azonao zay tapitra ok. Dia za efa tsy nampalahelo anah dia miverina hoa zaka an'ireo zaza ireo satria ahoana moa izy Non tsy manandamba. miverina amin'izany ianao fa aleo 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 calme ianao resta ianao koa rehefa misy zavatra kely dia efa misy stress lava be lava be lasa manerve anah ilay za miteny anao mihitsy hoe Lasa manerve anazy hono na miteny nerveux ara tsy hainy le kofalidaya. Izy zany miseho milay an, miseho mi-guider alohan'le Fanirisoa. Haiko mi-calmer an'io ozy izy, haiko mi-calmer an'io ramatoa io ozy izy. Zany, zany rehefa voavidy vola. Ministre de la justice ndry tamin'io, ex ministre de la justice. Dia zany ve ry PM sy PRRM mbola averina eo ah? Dia rehefa atao ohatran'izao dia atteinte à la sûreté de l'Etat dia avy eo ny olona lazaina fa hoe liste noire indray ry liste rouge. Ataovy miverina eo ange io ramatoa escroc io e. Ataovy miverina eo io. Zay ry vahoaka a, 1541 vues nareo. Tsy mila an'io miverina eo tsika. PRRM, PRRM akia. Samy fantatra ny olona izany PRRM izany fantany izany. Henoy tsara ny figuideny tsara ny ataony calme Raissa a, mba andehanany affaire zareo raha tsy fantatrareo. Amin'izay a gorodana tsara daholo ny volamena antsika rehetra rehetra ny harena antsika rehetra rehetra anaovan-karana anazy. Ahafantariko anareo rehefa avy eo hoe iza avy a le olona mpitsongokombakomba amin'io zavatra io. Tsy mila anjakan'olona vitsy kely ny firenentsika. Raha 50 zareo tsika misy 30 millions. Inona no atahoranareo? Tonga dia midina an-dalambe, tonga dia ahongana any. Ohatry ny nataon-zareo teo ihany ko. Pirina fotsiny ianao fa za mandamina anazy ok? Za tsy Zay. manana anao za. Pirina fotsiny ianao fa za Zavatra mandamina tena anazy. mifanitsy nge trop be. Za zany an tena miteny anao Daya a, fa izy tany andafy tsy nafako nanome anle vola nangatahana, ny volamenako navilin'ny maitre iaby, ny vola lasan'ny maitre, zay zay haiko hoe mampeloka anazy io. Fa za nefa tsy afaka tsy afaka hiteny anazy hoe ananako preuve daholo anie zany e. Tena hoe finoany fitsinjovako anao Daya, tsy firy na hatramin'ny journaliste, mamalia, mamalia avoay ny marina, aleo hidofotra any izy ry Daya, za tsy manao anao an'zany efa mi-promettre anao aho. Nefa manino izy mbola manao anah ohatran'io. Zay nge mampalahelo anah Daya fa inona zany le tiany hatongavana e. Za zany tena hitanao zao manko aho lohako tsy zakako. Aza mety ampiarahan'olona anao influencer-n'olona ok enao tsy Tena mety za ve rangaha fiarovako anao ok. nangataka LP amle dossier n'i Stéphane iny izy mihitsy niteny am PG tsy azo omena LP io zao koa mampivaly kiloko anie raha ataony fa Voilà, 1700 vues nareo a, je capture. Hihaino ny vidéo manaraka indray tsika. Fa misy olona mbola tsy misy olona tsy satria nareo mieritreritra fa hoe IA reny a amboariny ireny feo ireny. Tsy amboariny ireny feo ireny. Za no nandray an'ireny zavatra ireny. Tsy amboariny ireny. Henoy, henoy. Dia samia manisa mamisavisa. Nisy contrat zany nifanaovanay tamin'ny rafozan-dahiny Eric atao hoe Gilot Zafera io. Io nefa anie ny zanak'io vavy manambady ny rahalahin'i Daya, Eric ny anarany. Io Eric io an, io ny patron be mpanome vola financement an-dry Daya hividianana volamena satria manana manana patron zany izy mpame financier vola hividianana an'le volamena. Dia Eric io zany no mi-gerer an'le izy ambadika fa izy tsy miseho mihitsy ny vadin'i Elvie io. Dia Rehefa nividy tany tamin-dry Gilot zany zahay maromaro nanao plus plus de le olona namana amizay zany tsy nahandry satria hoe cinq ans tsy mivoaka ny titre ny tany. Six milliards namena an'i Gilot de misy taratasy mazava de rehefa nitaky amizay zany hoe aleo hiverina satria le tompom-bola sasany tsy manaiky intsony satria saika anaovana projet le izy hoe iarahana amin'olona namana hafa zany hoe andao hiasa anaovana activité de tsy navoakan'zareo mihitsiny le titre miaraka amin'ny mpiasan'ny domaine ao Toliara io a, complice nzareo tena hoe akaiky be ary miaro an'le Gilot mihitsy io madama io de rehefa nitaky an'le vola amizay après quatre ans aty aho de za nivoaka iny amizay vao nanaiky zareo hanao an'le négociation kay le négociation zany hoe hanome trois milliards zareo avance. De le ambiny zany an aloan-drareo par mois, hoe 500 millions par mois zany le deux milliards ambiny satria totalin'io vola io six milliards trente millions de le un milliard trente millions hono zany tsy comptina fa cinq milliards ihany donc efa matin'zareo un milliard trente millions de francs zany de le trois milliards namena an'zareo amizay an i José sipan'i Fanirisoa no responsable ny fitakiana vola aman'olona izy io. Zany José zany ny sipan'i Fanirisoa responsable fitakiana volan'olona de izany le naka anle vola teny a bypass de nisy namono afo taty amina efa publicité publication nataoko tao aminareo tao zay hoe nisy olona avy any a Dubaï nanome vola an'io io lehilahy io omena Fanirisoa mba hanafahana ny anadahiny sa rahalahiny sa inona amin'ny gadra. Mandeha foana zany ao ny bizina sy ny corruption zany ao e. Azonareo? Nareo tsisy rarahiny an'izany e. Tsisy rarahiny anareo mahantra kely ireny e. Na ho na ho na ho arongarongan'ny olona any ara ny tranonareo a, tsisy milliard ho anazy, tsisy million ho anazy. Aza mieritreritra mihitsy nareo haresy any amin'ny tribunal raha vao tsisy million sy milliard. Mahazo koa ianao androany ry procureur Narindra. Ho hitanao tsara izany mahazo koa ianao androany. Nahalanao hatrany amin'ny tsinay maintiko aho fa tsy rarahiko satria anisan'ny mpambotry ny Madagasikara procureur Narindra. Ohatry ny ahoana ny fanalana anao tsy procureur intsony fa dia hitanao tsara ny mahazo anao a. Tsy manaiky anao konko izay ho procureur intsony na inona na inona satria dia ianao ao anatin'ny olona corrompu miaraka amin'io bulldozer io. Mbola tsy vitan'ny fanakomam-bava nataon'io bulldozer Fanirisoa io anah resaka Fabiola sy Itsbeuli, zany nahatonga an'i Itsbeuli nivadika tamin'ilay izy satria voatrindry ny procureur narindra tao amin'ny tribunal tamin'izay fotoana izay. Io Fabiola io koa mbola hisy farany zavatra rehetra, aza minehaneha a! Ein, mahazo faveur foana ny PRRM satria hoe sipany sa je sais pas quoi, hitan-dry tsara fa fitondrana tsy hateza io a! Dia hitan-dry tsara nanaovanay an-dry ry Fabiola. Rehetra rehetra feran-dry rehetra rehetra eto am-pelatanako daholo a! Hatramin'ny vola tsy déclarer-ndry miala ao Ivato, ny entan-dry tsy déclarer-ndry, tany alain-dry angalarin-dry à gauche à droite. Fankahita tsika. Lasa mitory raha mafy be fa za tsy mila makorelina ohatrin'ireny. Vadin'olona angalangalarina. Lehilahy ty koa manko mangididy bobota angamba le mpitondra anareo ty. Izy io manko olona escroc zay izy fa nitsoaka tany andafy, betsaka ny olona naka nakanaka de nefa izy miaraka am Fanirisoa de izy zany no manao ny action rehetra rehetra, izy no mibaiko, izy na miantso ny gendarmerie ary izy an, na miantso ny miaramila de izy hoe ndao hanao hanao resaka ohatra hoe perquisition, andao hanao an'izao de c'est lui qui commande zany any Fanirisoa de Fanirisoa mody mitapy de Rehefa azon zareo amizay le trois milliards namena an'i José de en avant amizay nalaina le le ambin'le vola zany hoe averina any am-ponja hono an de mody izy ihany nanokatra an'ireo compte fake ireo hoe avereno re za avereno za ange tsy manana fahavalo e tsisy olona adversaire-ko raha tsy i Daya ary Fanirisoa tsy noraisiko fahavaloko zany satria matoa niaro anazy tany am-ponja forcer-na hi-denoncer anazy amin'ny zavatra tsy marina dia na dia tsy mbola nifandray tamin'i Fanirisoa ary tsy mbola nifankahita tamin'i Fanirisoa na indray mandeha arany dia mahagaga anah nefa ny mikasika an-dry Daya surtout ity Stéphane Kamisy ity dia izy nefa tamin'izay niteny hoe hiady tsika hiaro tsika an'ireo vahoaka ireo satria betsaka latsaka terena ny firenena ampio ara izaho izy hiady tsika rehefa hitako ny hafahafa amin'izay izy an ka izy ity izany efa niresahan-dry Stéphane Sy ry Daya izany an, efa nifanaraka satria izy tany ivelany tany sahirana be manko izy iny tany. Asianareo coeur raha ohatra ka mitady hisy higafy le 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 live. Asianareo coeur, asianareo coeur, alefaso ny coeur nareo raha tady hisy higafy fa mila miheno an'io vocal io hatramin'ny farany tsika. Asianareo cœur, asianareo cœur fa mbola mila miheno an'ity tsika zay tsika vao miala eto. Misy olona tsy naheno an'ity. Dia nanome vola amin'izay ry Daya sy ry Stefana. Raha ny hoe hanadio, hanenjika amin'ny fahamarinana sy ny tariny tsy nisy niraharaha intsony. Dia rehefa lasan-jareo amin'izay izany le le inona ity? Le vola le trois milliards dia le deux milliards ambiny ho ampiana GMC indray hono. Hoe tsy omena intsony izany le deux milliards tokony ho aloan-dry zareo par mois le rafozan'i Eric io fa omena an'zareo indray dia ampiana GMC anankiray. Za moa tsy nanaiky intsony hoe za hoa tsy hanaiky an'izany satria efa zay foana ny niainanay ary za tsy mbola ni-rackete an'i Karana na iza na iza. Asaivo mijoro izay karana nakako vola ka hoe nalaiko ny volan'ity naloako ny mpitsara ry. Asaivo mijoro dia asaivo mijoro koa ilay mpitsara milaza fa nameko vola fa mbola tsy nisy aloha izany hatreto. Au contraire ny hi-denoncer an'ireo foana nataoko hatramin'izay satria izaho niasa tamin'ny cabinet cabinet d'études ny Maître Alain. Dia izay no nahatonga anah nijoro hatramin'ny farany. Fa i DG Mamitiana io raha vao tsy mijoro amin'izay resaka information rehetra nomeko anazy hatramin'izay, ataoko angambany hoe mba tsy rariny loatra kosany raha hoe i Mamitiana koa no mbola hiaraka amin'ireo olona ireo. Satria raha ny fahafantarako an'i Mamitiana manko dia promotion ny Mickaël. Fa i Mickaël tsy fantako izay lohany any fa fantako aloha dia izy marionnette-ny i Daya sy i Fanirisoa. Fa raha i Mamitiana za sur et certaine raha fahafantarako an'i Mamitiana tsy ho possible ho manipuler-vandreo raha tsy hoe hiova dia tena tsy fantatro hoe efa loza be ngambany an hisy eto amin'ny firenena raha io olona io an tsy hijoro amin'ny fahamarina amin'ny dénonciation nataoko an-dry Stéphane Kamisa sy ry Daya sy ry sy ireo equipe-nareo ka le izy le izy zany tena efa hitako hoe trop loatra. Za naverin zareo am-ponja, tsy nampanina rara raha hoe le tentative de meurtre an'i Kofali Daya sy tentative d'assassinat an'i Raholdina hoe mamita ny sazinao anao satria efa efa-taona no vitanao an, roa taona sisa no vitainao, tsy nampaninona fa maninona ny hamoronana dossier an? Dia i procureur Narindra mihitsy no naniraka an'i Haingo Paradisa avy eo hoe alao anao mitory pour tentative d'assassinat. I procureur Narindra mihitsy naniraka an'i Haingon'ny Paradisa aleo hitory satria maivana be le accusation omena an'i Raissa. Raissa ange mijaly e! Raissa ange voafitaka ohatranay e! Efa hatramin'ny voalohany. Io Fanirisoa io ange a! Efa ela no nanomana an'io zavatra io taty andafy araka ny vocal-ny teo e! Fa zahay tena tsy tsy nahay mihitsy, tsy nahay, fa io natao hoe marina tsy mba maty, marina mbola tsisy an'izany hoe aizina nandresy hazavana zany teto amin'ity fiainana ity rangaha, averentsika henoina indray aloha. Assassinat satria maivana be manana preuve be da be Raissa mba. Z maro maka information amiko ireo Gen Z ireo dia lasa ohatran'ny hoe ataon'ny Gen Z ataoko sy ny Gen Z fitaovana izany hanakorontanana ny fitondrana Mickaël. Za tsy manana olana amin'i Mickaël raha tena mijoro amin'ny fahamarinana izy fa kosa manao fanetribe amin'ny firenena, fakana vola etsy eroa i Douglas promotion an'i Daya. Natao amin'ny impot nefany i Douglas io tompoko dia rafozany ny rafozan'i Douglas dia i PM taloha ity Ravelonarivo Jean dia mba ho rariny ve izany tena feno mafia loatra ilay firenena dia za no enjehina isan'andro za tsy hanaiky hatramin'ny farany fa efa ampy izay tamin'ny resaka BDR no saika hanagadrana anah Fa za tsy manaiky an'izany kosany an! Hoe aleo hifarana amin'izay, aleo hazava inona resaka Imbiky, raha za ny rabatteur an'i Imbiky, tsy za mihintsy ny nitory an'i Imbiky satria efa trop ny zavatra nataon'i Imbiky, isaka mihetsika maka vola, isaka mihetsika maka vola. Enao zany opérateur mpivarotra tomobile ny asanao, dia enao nefa rehefa avy eo ny bénéfice nao ho alaina, hatramin'ny fonds anao tedavindreo ho alaina. Ampy izay. Raha ohatra ka ekipan'i izy ity ry i. Imbiky an de aleo hivoaka ny marina fa za matoa nitory an'i Imbiky de mahasaha ary ananako preuve fa za tsy mbola ni-rackete olona fa aleo hivoaka ny marina fa resaka vary no nanenjehan'zareo an'i Imbiky satria Imbiky tsy nanaiky amin'ilay zavatra tiandreo natao resaka 75 kilo-na volamena tany Afrique du Sud nanenjehan-dRareo an'i Imbiky dia za nataon-dRareo fitaovana hoe handeha hanimbana an'i Imbiky. Mbola any RGPA dina mpanome autorisation an-jareo mivoaka miresaka volamena tamin'ny andron'ny confinement. Za tsy hanaiky intsony aho fa aleo efa na ho vonoin-jareo ho faty aho tsy raharahako fa aleo alohan'ny hifatesako aleo hivoaka daholo ny marina amin'ny hadalàn-dreo sy ny afera maloton-dreo. Inona ze daya na BEPC tsy ananany. An, mpivarotra téléphone ny départ an'iny. Inona ny anafenany an'i député Lanto ery amin'ny tranony ery akaikin'ny usine le mpanao vy ity? An, eny Ambatofotsy ery. Inona ny anafenany an'i Lanto? Za angaha very ny adala raha tsy miteny amin'ny zavatra ataon-dry zareo. Aleo hivoaka marina fa mbola tsy izy izany fa mbola betsaka ny adalan'ireo. Za conseil juridique ato amin'ny district ary izay no ahafantarako ny marina rehetra rehetra. Ary efa nanomboka niteny an'zareo ajanony ny adalanareo io. Nanomboka teo zareo ni-ecarter anahy satria fantandreo tsy ho namandreo velively mihitsy. Fa mangataka mandehana nareo jerevonareo Mamitiana. Hijoro izy sa tsy hijoro fa raha fa tsy hijoro izy dikan'izay naman'zareo izy zany. Fa eo no ahitako ny fahamarinana fa raha ny fahafantarako ny Mamitiana aloha olona mahintsy be iny. Fa zay no tiako ho fantatra hoe hatraiza le fahitsiana rehefa miaraka amin'i Mickaël izy satria Mickaël promotion-ny. Io tsy akitsititsitsy izany intsony fa betsaka loatra ny vahoaka mijaly, betsaka ny olona mahantra noho ny ataon'ireo tsy vanona ireo. Fa aleo hifankahita eo fa Fanirisoa indray dia ho hitany tsara fa ny marina tsy mba maty fa hifankahita zahay. Alefaso amin'izay tianareo andefasana anazy ity vocal ity fa tsy maninona. Endry zay ry kala Fanirisoa! Endry zay teny Raissa zay! Fakahita nareo an! Fa marina tsy de marina tsy mba maty ozy izy. Fakahita hifakahita nareo. Za moa de efa fakahita ndry isan'andro ato anatin'ity live ity tsy zaka ndry de ma io Fanirisoa io reto manana compte be dia be a mampirisika compte be dia be efa ho dix mille compte angambany a. Zany mampa faible anazy ary tsy miresaka raha tsy milliard ny ao Madagasikara. Aiza ny fahorianareo amin'izany ry Malagasy a? Aiza? Maheno ve sofon'le Mickaël e? Maheno ve sofon'le PM vavao e? Maheno sa tsy maheno? Tsy avelako izany nareo a! Tsy avelako izany nareo! Tsy possible izany Malagasy, Madagasikara mahantra izany rangaha! Tsy possible izany! Tsy miteny raha tsy milliard nareo. Tolonan'olona 50 pi 50 pers 50 tafo a Tamatave tsy vidianareo. Egoiste nareo. Tsy omenareo mihitsy ny vahoaka malagasy fa nareo rery no tompony miaraka amin'ireo karana mafia oligarque nareo reo. Tsy possible zany. Sokafy tsara sofinao ry PRM a. Lazaiko anareo eto an, fa nanatona anah dircab ny PRRM, PRM, 2000 nareo eo, mila hiresaka aminah, za tsy mila miresaka aminareo raha vao une fois nareo mbola mampijaly vahoaka ohatran'izao sy mani sy manao resaka merina sy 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 côté sy ny sisa araka ny tenin'i Patrick colonel Patrick, za tsy mila iontina realy a. Ianao no niantso anah manana enregistrement enregistrement enregistreko ny feo antsika tamin'iny io Tiana Realy a! Tsy mila arako tsy mila na initiative anao na inona raha mbola ohatran'izao ny fomba fiteninareo fataonareo inona nandehananareo a hi-intervenir anah aty parce que za manana ny marina Fanirisoa fanta fantatr'indry izany androany 21 Mars androany, itenenako an'izany zavatra izany, dircab ny PRRR nandeha nanaka initiative hoe andeha hiresaka aminahako, hampiresaka anah aminazy aty à Paris. Tsy haiko izany na clan na na tsy haiko izany na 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 test na inona na andeha hamandrihana anah fa za tsy ho azonareo fandrihana na inona na inona, je suis protégée, ataovy anatin'ny sainareo izany. Ka raha mbola eo nareo manao an'io zavatra io dia ho hitanareo tsara fa ho dradradradraiko ato nareo. Mahita ny tsy mety nge nareo matoa nareo manakatra anah aty e. Azonareo zany? Dia inona mbola valin'le compte fake amin'izany? Inona? Efa zany ny marina. Lehibe anareo inonononareo sy inononareo sy lelafinareo reo mihitsy ny mandeha manantona anah aty. Hoe hiresaka. Hiresaka inona? Efa fantatra izao ny zavatra ataon'i Kofalidaya, Siteny, Fanirisoa, et quoi d'autre? Dia lazaivo indray fa tsisy konko zany. Lazaivo ny appartement indray hoe compte fake fa hoe ah tsisy an'izany dircab niresaka anah zany fa enregistrement, enregistré. J'enregistre. Mazava aminareo zay. Ils ont peur de moi. Fantatro satria fantatro la vérité an'io zavatra io. Heureusement je suis en France, j'ai le droit de s'exprimer. Na ny police aty ary miteny hoe continuez à vous exprimer parce que vous êtes en France, vous avez le droit et je continue. Lasa aloha. Fotsiny. Zay. Aleo ve fankateo fa mbola betsaka ny tantara tokony ho hain'ny vahoaka. Fa za tsy matahotra. Lasa aloha, tapaka kely e. Afrique du Sud, nanenjehan-dry zareo an'Imbiky dia za nataon-dry zareo fitaovana hoe handeha hanimbana an'Imbiky. Mbola any SGP Adina, mpanome autorisation an-dry zareo mivoaka miresaka volamena tamin'ny andron'ny confinement. Za tsy hanaiky intsony aho fa aleo efa na ho vonoin-dry zareo ho faty aho tsy raharahako fa aleo alohan'ny hifatesako aleo hivoaka daholo ny marina amin'ny hadalan'ireo sy ny afera maloton'ireo. Inona ze daya na BEPC tsy ananany. An, mpivarotra téléphone ny départ an'iny. Inona ny anafenany an'i député Lanto ery amin'ny tranony ery akaikin'ny usine le mpanao vy ity? An, eny Ambatofotsy ery, inona ny anafenany an'i Lanto? Za angaha very adala raha tsy miteny amin'ny zavatra ataon-dry zareo. Aleo hivoaka ny marina fa mbola tsy izy izany fa mbola betsaka ny adalan'ireo. Za conseil juridique ato amin'ny district ary izay no ahafantarako ny marina rehetra rehetra. Ary efa nanomboka niteny an'zareo ajanony ny adalanareo io. Nanomboka teo zareo ni-ecarter anah satria fantandreo tsy ho namandreo velively mihitsy. Fa mangataka mandehana nareo jerevonareo Mamitiana. Hijoro izy sa tsy hijoro fa raha fa tsy hijoro izy dikan'izay naman'zareo izy zany. Fa eo ny ahitako ny fahamarinana fa raha ny fahafantarako ny Mamitiana aloha olona mahintsy be iny. Fa zay no tiako ho fantatra hoe hatraiza le fahitsiana rehefa miaraka amin'i Mickaël izy satria Mickaël promotion io tsy akitsitsitsy zany intsony fa betsaka loatra ny vahoaka mijaly, betsaka ny olona mahantra noho ny ataon'ireo tsy vanona ireo. Fa aleo hifankahita eo fa Fanirisoa indray dia ho hitany tsara fa ny marina tsy mba maty fa hifankahita zahay. Alefaso amin'izay tianareo andefasana anazy ity vocal ity fa tsy maninona mihitsiny. Zay. Aleo ve fankateo fa mbola betsaka ny tantara tokony ho hain'ny vahoaka. Fa za tsy matahotra ny ho faty et je suis prête à assumer n'inon'inona. Dia aleo hifankahita dia aleo hifanatrika tsara mihitsiny. Zay ny zavatra misy. Za na ho vonoin-dreo aza. Bon, euh, satria an, limité le le vocal an, fa euh, efa hitanareo en page rehetra, en page ko daholo ny vocal an. Merci beaucoup aloha amle deux, deux, plus de 2000, 2000 vues amizao ora zao an. Misaotra betsaka anareo an. Aiza Miary Rama, mivoaha ianao ato ry Miary Rama. Inona konko ny fanazavana mbola hoentinao ankoatran'izay? Enao anie enao anie tsy mahafantatra ny ampitsonao e! Olona ohatr'ireny mba arovanao nefa amin'ny toerana misy anao aty andafy aty tena top be mihitsiny nefa enao miaro olona corrompu, miaro olona impunité, miaro olona manao abus de pouvoir, tu sais très bien ton ny asanao fantatranao miaro rama aty andafy aty. Un jour mangataka amin'Andriamanitra miaro Rama mba ho totohitra ianao, tontohitra izany amin'ny teny merina hoe mba hiverina eh, tu vas tu te rendu compte un jour miaro Rama, hiverina ny sainao io, hivavahako ianao satria ny asanao tsy tokony ataonao ohatran'io miaraka amin'ny olona arovanao, lelafinao, mikarama amin'io ianao satria mety efa milliard koa ianao miaro Rama. Miverena ianao amin'ny fianarana anao miary Rama raha izay ny zavatra tena soa anao sy ny fianakavian-kelinao an sy ny taranakao. Aza lanianao amin'ny olona ohatran'io an ny fianarana nataonao. Fantatro ange ianao e, fantatro tsara ianao. Miresaka amin'ny téléphone, mandefa message, ianao ny ambadiky Fanirisoa amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ny vadinao efa nisy problème tamiko nignoreko ny vadinao satria ni intimide anah tato. Ny ny antony conflit antsika tamin'ny voalohany. Ni intimide ny nimôlamôla niditra taminah nanompanompana tato ny vadinao ça c'est autre chose. Mbola ato aminah koa ny capture d'écran amin'ny intimidation intimidation an sy ny rabaissement nataon'ny vadinao ça c'est autre chose. Fa enao en personne miaro Rama. Ampiasao ny lohanao, ampiasao ny fahaizanao. Manana place tsara be ianao aty andafy, iraisam-pirenena, irina amin'ny eropeana. Zao ny zavatra ataonao miaraka amina vehivavy escroc ohatran'io. Mba menatra, mba menatra ianao. Mivavaka amin'Andriamanitra mba hiverina ianao amin'ny fahaizanao sy amin'ny fahalalanao fa tsy miaro olona ohatran'izao ianao. Nataoko ihany ny tsy hiteny anao, za ataonao sary kisarisary eraka am Facebook, ataonao mentionner nao isaky ny iray minitra, je sais pas inona moa zany problème nao aminah, fiarovanao an'i Fanirisoa? An? Za tsisy problème miaro Rama, fa ny problème ko am miaro Rama, miaro Rama man mi-provoquer anah, mi-provoquer anah izy, za tsisy problème miaro Rama. Provoquer anah izy ary fantatro miaro Rama a fa ao ambadiky ireny zavatra ireny divulguer rehetra mi-divulguer ny fiainako rehetra rehetra ireny koa ao ambadika manampy tsotraka ianao je sais très bien hoe ahoana nanaovako an'ny n'envoyer-ko ny message tany aminao fa tsika moa zany efa aty andafy dia aty tsika mifanazava eo amin'ny devant ny tribunal Satria tsy maintsy ho avy ny ankety retraretra. Fa zay fotsiny raha iriko aminao un jour ianao an, mba tokony hiteny anah ianao un jour hoe marina ny tenin'i Tahiana miaro Rama. Manam-pahaizana ianao ary miasa ao anatin'izany sehatra juridique izany ianao anaty andafy aty raha tsy diso aho. Izao ny zavatra ataonao amin'ny firenena malagasy. Tetezamita re olona, tetezamita zany re olona tsy atao hoe andeha hanisy signature à gauche à droite maketsy sy makeroa zany a. Fa manao concertation, concertation zany a fihokonandoha national ohatry ny hoe ahoana ny fi-expliquer-na an'izany a, dia avy eo a manao préparation ny fifidianana mangarahara, zay no atao hoe tetezamita. Donc a, zay ny zavatra misy a, ankoatran'ny Reto ny billet-ko rehetra rehetra reto an, billet-ko nataon-dry ry Fanirisoa miaro Ramany i Rahandria nanao an'le billet, reo, reo. Satria zany za adala de nanaovan-dry billet 1297 euros. Itony olona manao fanambarana tony an. Ary tsy miditra ao anaty fampandrosoana ny firenena. Izay no nahatonga anay nandray an'izay fepetra izay hoe aleo hofohazina satria indray maty tsy indray mipoitra. Dia izay no nahatonga anay nanambarana iny ho an'ny vahoaka satria ny tao anatin'ny kihon-dalana fampiakarana an'i Madagasikara ialana ao anatin'ny lavaka izay mangitsokitsoka lasa izao. Ka izay no anatanana omaly androana satria araka ny zavatra izay efa nataontsika teny amin'ny Capsat tsy fantatra anareo fa ny sous-officier anisan'ny nanampy ny fitondrana izao ao anatin'ny ialana amin'ny fisarianana dia izay no nahatonga anay nijoro satria mbola misy tara izay mbola matory ny ambadika any. Anisan'ny resahana. Io officier io an, tsy manana droit izy nanao an'io fanambarana io, io manao beret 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 vert io, fa tsy fantatra hoe iza nampirisika anazy nanao an'io alalana avy aiza. Jereo ny olona matavy be, jerevo ny olona matavy be, nareo manao ahoana, jerevo ny fiainana, milamina tsara lasa misimisy kibo, nareo manao ahoana an? Marionnetin'iza? Marionnetin'iza? Jerevo ny olona misambasambatra ery. Zao, zao rehefa voky, zao rehefa voky. Azonareo? Miditra amin'ny Lanto Rakotomanga. Mivoandro ito ary Lanto Rakotomanga. Voandro ito ao. Fa raha misy sain Rolly a. Dia ndry no tokony gadrain'i Rolly voalohany indrindrany satria izy no nampirisika ny olona nanagadra an-dry Ravatomanga nanagadra an-dry nanagadra an'i Rolly. Dia za indray no andeha atao ino miandry an'ilay fitoriana akory ilay rangahy antitra aty. Tsy rarahiko anareo mianakavy na ny anabavinao ary any am-paladiako. Bon, i i Lanto Rakotomanga iny nanao affaire Palissandre a, nitondra vola nivoaka sans déclaration tam- tamin'izany andro a, iny a, mivoaha iny ato, voaha iny, voaha iny ao, hitan-dRaissa ny trano nitoerany a, Kofalida ihany ma- manafina anazy. Ein. Ato anatiny ato ilay procureur Narindra a, mampirisika ny haingon'ny paradis a, manao plainte contre Raissa. Raissa mampalahelo a, mila avoakanareo Raissa, avoahanareo Raissa, avoahinareo Raissa tsisy atakandro, manan-janaka kely izy iny. Tsy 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 azonareo an-tsaina mihitsy ny hoe olona amoronanareo dossier ataonareo ohatran'ireny, izao efa mivoaka ilay dossier, haninona? Ho recon ataonao reconduit eo io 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 co io io escroc io Fanirisoa io de avy eo ampitomboinareo ny saziny. Zay aza atao tsinontsinona a! Zay aza atao tsinontsinona a! Zany atomboko aty amin'ny voalohany aty, atomboko ato amin'ny voalohany ato a. Douglas zany manana rafozana rafozan'i Douglas zany ny ex PM Ravelomanarivo Jean naheno an'izay daholo tsika teo zareo rehetra rehetra zany samy ao daholo a. manao kilalao amin'ny firenentsika, manodina ny harenantsika, tsy miteny raha tsy milliard reto a, milliard reto miteny a, tsy miteny zany millions sy ny anona zany ao Madagasikara fa milliard foana, milliard foana no miteny. Azonareo zany. Donc du coup an, Imbiky ry laza an! Maka vola amin'ny Raissa foana ianao ry Mbiky ry laza. Aiza moa zany ianao zao? Fampiharina ireo juge ao nareo, samy fampiharina ireo juge ao nareo. Nefa ny misy ny impunité. Aza atao an'izany an! Aza atao an'izany. Resaka, mbola misy resaka le vary aziana a, mbola ho tohizantsika iny a, inona ny idiran'i Mbiky Herilaza iny, mbola ho mbola hivoaka ny ampamoaka an'iny. Mbola ry kofa ry ahoana moa zany ry Stefana sy Kofa Lidaya nanaovanareo audience spéciale. Zany mbola fanontaniana. PRR, PRMM, PRRM. Esory ny passeport diplomatique an'i Kofa Lidaya fa tsy mpiasam-panjakana izy. Esory, esory, esory. Tsisy mivoaka velona eo an, tsisy mi-échapper an'io io io Fanirisoa io an. Rehefa ohatra ka tonga ny fotoana, mila samborina ireny tsaraina. Reny José reny zany José sipa zany an, mila samborina zany tsaraina, araka ny teniny i Raissa teo. Io io mpiaro tolona io ngambany tsy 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 inona ity izy tsy mahafantatra ny fandehan'izany zavatra zany. Ndana henoy ny en direct an'iny anabavin'i Rolly iny ny vidéo-ny. Fa iny Lanto iny anisan'ny nitsikombakombana azy sy Ravatomanga nampigadra an'iny. Domaine Tuliar, Domaine Tuliar complice an, miaraka amin-dry Julot sy ilay madama, le madama, iza le madama? Fantatrareo izany madama zany? Zany domaine Tuliar zany, iza ny anaran'izany domaine Tuliar ao zany? An'iza mitsikombakomba, mpangalatra tanin'olona, mpanao afera miaraka amin'ireo mafieux ireo, ireo mpa, ireo domaine Tuliar ao zao. Tandremo a, tandremo a, toerana politika mandalo a. Fa tony, tony zavatra rehetra rehetra tony efa anaty cahier daholo, efa bien bien, efa propre. Bien propre, tsy brouillon ohatran'izao, tsy brouillon ohatran'izao, efa propre daholo, raisiko ato daholo ny anaranareo mianakavy, mazava aminareo zay, eo tsisy anjakanjakanareo eo, Madagasikara ny malagasy rehetra rehetra fa tsy nareo rery manao grand sud ohatrin'io, on s'en fout grand sud sud anareo, ary tsy ny sud rehetra manao lohan'alika ohatrinareo, mazava aminareo zay, et surtout ianao ry Mickaël miteniteny anay merina ohatran'io. Zay tsy nanino tsy naninona anao. Ianao anie merina e, metisy merina ianao. Pourtant ianao manavakavaka. Zany no tsy azahoana, tsy azakanareo an Patrick, i colonel Patrick, andehananareo manao alasasy anazy, andeha hamonoanareo anazy 50 millions. Zany ny miaramila zany. Samy miaramila nefa manao toetra ohatran'izany. Milanja baiboly nefa andeha hamono olona. Hombohombeko ato nareo menakavy. Hombohombeko ato nareo menakavy. Hainareo ny dika zany hombohombena zany? Atsingevako ohatry ny tay etindriky. Za tsy adalainareo a. Za tsy adalainareo. Zay ny tolona taty. Ianao vao tonga eo amin'ny 13 mai rehefa ohatra ka vita ny Gen Z ny tolona. Tonga eo amin'ny 13 mai fotsiny ianao. Nahazo vola be ianao tonga teo amin'ny 13 mai. Du coup après firenenay ohatran'izao no nitondranareo anazy. Tsy alika vavinareo zay maty ny antsika aty mitolona. Mitolona ny impunité sy ny corruption ny abus de pouvoir. Ataovy mbola averinao nge Fanirisoa io e isan'andro isan'andro ompaompaiko ato nareo raha mbola averinao io Fanirisoa io isan'andro isan'andro moi j'ai le temps Manana fotoana hopaopaiko ato nareo de efa miteny anareo aho zay raha miverina eo io. Hitanareo zay. Matatesa ny opako. Rehefa tsy mihaino anah eo nareo, matatesa. Iza koa io vehivavy kely io? Fa izy io, za za, za za. Hitanareo? Plus de 2000 mijery anah. Dikan'izay important zavatra teneniko ary tsy adala aho. Tsisy olona plus de 2000 nanaraka olona adala. Mazava aminareo zay ry fako, ry vendrana, tsy mahalala ny mahasoa ny taninao, tsy mahalala ny mahasoa ny firenenao. Ça fait zany le le hira le i Fanirisoa Ernaivo a na Ernaivo a namadika an-dRaissa ambony ambany mihitsiny. Zay ohatrinay koa, ohatrinay. Zay zany tena tsy nahalala mihitsiny tamin'ny voaloha e. Zay le izy. Namadika ambony ambany. Mifankahita kely tsika. Ny zavatra misy ao amin'io fitondrana io dia zareo mpiava mpihavana daholo zareo. Mpihavana daholo ny zareo. Ity fatifatina Kofalidaya ity ary iza ny patron andreo? Le Eric zay ny patron andreo zay. Patron andreo mpamoaka vola be. Zay le izy ato. Eric ny anaran'ny patron andreo, mpanome vola financement andreo a, anodinana le volamena. Mila tadavina izay olona izay. Mila esorina ao Madagasikara ao fa délinquant. Rapide tsika mijery Mijery zavatra Rapide tsika mijery zavatra hoe ohatry ny ahoana ny fandehan'ilay izy an. Hamono afo ireo, tsy maintsy hamono afo ireo. Tsy maintsy handeha hanaratsiratsy ireo hoe za ko nikaramaina, za nahazo vola ohatr'izao. Tsisy vola azoko aty ry ty ah. Tsisy vola azoko aty. Mazava? Sady raha misy vola azoko dia raisiko. Ataovy milentika anatin'ny saina. Fa za aloha hatreto mbola tsisy nanome vola. Hay, fanaratsiana sisa ny azo atao. Le antitra vavy io e be volo fotsy e, moi je m'en fous. Eto nge tsisy matina fanaratsiana zany e. Vao may ara botrabotra. Ny volo fotsiko tsy lokoko zany. Voninahitra ho anah io. Rehefa reraka tenisany de mipetraka eo. Zay fa manaraka daholo, misaotra anareo niaritra neno hatramin'ny farany, partageo ny live tsika an, enregistreo zay azo enregistrena, hitsaranareo anah un jour hoe ohatry ny ahoana ilay vavan-dRatahina tamin'izany koa hitsaranareo anahako, hum fa za aloha ny an, miaro anareo foana, miaro ny fireneko foana ahako fa za tsy hi-participer zany ahako na amin'inona na amin'inona ny politika malagasy fa politika malagasy an Tena mapme be fa za miaro ny taniko sy miaro ny vahoaka malagasy zay ny antom-pisiako i andeha haombohombo anareo menakavy ohatry ny akoho fato anatin'ity ato taovy ihany taovy ihany mahita anah hoe kely ohatran'izao dia miseho milailay tay eo non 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 samy manana ny mokon-dohany tsika fa dia tandremo fotsiny zay tsisy enregistreo zay azonareo enregistrena amin'ity video rehetra rehetra ity vao may tsara Enregistreo ataovy archive avohay rehefa plus tard fa ilaintsika izany zavatra izany plus tard. Publication rehetra rehetra tonga de kapokapoko ireo alefaso any amin'ny youtube et tout. Ilainareo izany hoe iny le tahina, iny le nandeha télé, iny le nandeha radio, iny le nivoaka gazety. Aty an-tany lavitra mira ho an'elah, aty an-tany lavitra miady ho an'ny tanintsika. De zay. Amin'ny manaraka indray a, bonne soirée de bon dimanche, bon week-end a. De amin'ny manaraka indray, gros bisous nareo. Aiza koa mamarana an'ity ry ty? Ino mamarana anazy ary? Ciao, bisous daholo de misaotra betsaka amin'ny manaraka indray. Misaotra ry compte fake nanaraka a, misaotra daholo ry mpinono a, sy ry mpilelaka a, merci nanabe isa tato ny vue ny visibilité a.